Zavatra tsikaritra am'izao fotoana izao zany dia be dia be ny tsy vita vaksiny. Ary zay no mahatonga ny virus misy heritreretana. Zay no mahatonga n'izy io misy ataontsika misy loza mitatao zany satria be dia be ny tsy vita vaksiny. Be dia be ny zaza 10 taona 10 taona tsy vita vaksiny. Ary zany manomboka amin'ny herinandro ambony io dia ho hitanareo tsara fa ny ministera fahasalamana miaraka amin'ny resaka antoka reto zany dia tena hoe trano isan-tokantrano mihitsy ratissage mihitsy zany hoe jerevana tsirairay mihitsy ho any amin'ny fianarana ireny ho any amin'ny fianarana na privé na fanjakana mba azahoana mialatsiny amin'le teny hoe ohatrany hoe terena mihitsy zany ny olona atao vaksiny satria zava-dozana izy zava-doza tokoa izy tsy hoe ary dia io raha tsy tsika rehetrarehetra so ihany nareo mpanao gazety zany fa efa nazao gazety hoe miatrika n'izy io dia ny rehetrarehetra mihitsy zany ny atany hiara-misalahy hiady amin'ile fakozatra io fa raha mbola misy zany tsy vita vaksiny raha mbola misy ihany hoe tsy mandefa zany natao vaksiny dia mbola hitovy mafimafy fa zay koa anareo vonona tanteraka ny fitondram-panjakana miaraka amin'reto miara-monantoka reto vonona za fitaovana rehetrarehetra mangavy an'isa tokantrano fotsiny hoe aoka mba ho raisina tsara ary eto dia mandefa antso kely an'ireo ataontsika tokony andraikitra rehetrarehetra any amin'ny faritra sy any distrika maro samihafa reny indrindra fa any amin'ny commune hoe entany ny vahoaka anareo entany mba ho atao vaksiny daholo zaza amin'io herinandro io dia mpiasa amin'ny fahasalamana miaraka amin'ny mpiara-mombonantoka dia hidina any amin'ny toerana mafy rehetrarehetra mba azahoana manao vaksiny zany entany zany ny vahoaka aminareo mba hampanao vaksiny zaza ary andray an'ireny mpanao vaksiny ireny anisa tokantrano